Alatsinainy faha-24 ny volana jona 2019, miarahaba anao sahady ato ankatoky ity fetin'ny Asaramanitra ity. Dia atolotra ho anao avy hatrany ny toetry ny andro, ny sary ary jerentsika. Miala aloha ilay rahona be nitondra orana nanahirana antsika tamin'ny tato ato izay. Izao izany hitantsika fa aty amin'ny faritra Analanjirofo aty no mety misy an'ity rahona ity, ny amin'ny faritra hafa moa dia maina manga be ny lanitra amin'ny ankapobeny. Ny talata faha-25 ny volana jona, ny toetry ny andro avy hatrany no atolotra ho anao. Ny orana aloha izany aty amin'ny faritra ny Mangoro aty, ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, atsinanan'i Amoron'i-Mania no ahitantsika an'izay orana somary manifinify izay. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana aty kosa somary mifangaroharo be ao ihany ny zavona, ny rahona, ny orana tandrifin-drahona no hitantsika amin'iny faritra iny, izany hoe faritra atsinanana. Ny faritra ny Vatovavy Fitovinany ary ny faritra ny Atsimo Atsinanana mpaka hatrany Taolagnaro any. Ny aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany, izany hoe ny Bongolava Itasy, ny andrefan'ny Vakinankaratra Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra, Ihorombe iny, ny tapany avaratr'i Anosy sy Androy iny dia zavona no hitoetra amin'iny faritra iny. Somary mandraondraona ny andro ny any Nosy Be sy Ambanja iny izany. Ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro indray, hisy ny orana ny aty amin'ny faritra ny Mangoro aty, ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra sy mpakatra ny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra iny izany. Orana tandrifindrahona ny aty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana, izany hoe Vatovavy Fitovinany atsimo atsinanana mpakatra any Taolagnaro iny. Dia torak'izay koa misy ny orana izany malefaka aty amin'ny faritra an'Antsiranana, izany hoe Diana amin'ny ankapobeny sy Bealalana aty. Ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripanantsika dia miaka-midina eo ihany izay maripana izay. Valo izao ny any Antsirabe, 12 ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny faritra hafa kosa dia 16 degré celsius hatramin'ny 21 degré celsius. Raha mahakasika ny mafana indrindra hitantsika amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny, 33 degré celsius. Ny faritry ny afovoan-tany moa dia 20 degré celsius izao ny aty Antananarivo ary 18 ny any Antsirabe any. Toetr'andro amin'ireo nosy sy tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara. Masoandro be aloha ny any Parisy, Milan any. Mifandimby ao ny rahona sy ny masoandro ny any Johannesburg, hanoram-baratra ny any Bangkok ary hanorana ny any Nairobi. Nosy manodidina antsika no natandrifin-drahona ny any Seychelles, La Réunion, Maurice, hanorana ny any Comores. Dia izay indray ny fotoana niarahako taminao. Veloma tompoko! Veloma!